Sitrak'Andriamanitra ry havana nanome antsika indray ty Alahady 7 jona 2024 ity. Alahady faharoa manaraka ny Trinité. Alahady ihany koa hitondrana mivavaka ny sekoly FJKM. Misaotra an'Andriamanitra isika afaka manatanteraka izao fotoanom-pivavahana izao miaraka amin'ny diakona sy ny olona sokajy antso sy ny mpitendry ny zava-maneno. Ny hitondra ny afatr'Andriamanitra dia ny mpitandrina Randrianasoa Alain eto an-toerana. Liturjia faharoa sy fanekempinoana nikeanina na faharoa no iombonantsika anio. Izay olona voantso malala ao amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesosy Kristy, hampitomboana ho anareo anie ny famindrampo sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Ry havana, mitsangana hideran'Andriamanitra amin'ny fiarahana mamaky ny Salamo 250, andininy 1 ka hatramin'ny 9. Arahin' ny hira 7 izany, ary aorian'ny mivavaka vao hipetraka isika. Salamo 250, ny andininy 1 hatramin'ny 7. Vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Halleloia! Sambatra ny olona izay matahotra an'i Jehovah sady mankasitraka ny didiny indrindra. Hahery ambonin'ny tany ny zanany, ho tahina ny taranaky ny marina. Fananana serena no an-tranony, ary ny fahamarinany hahatra mandrakizay. Amen. Hivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra tsara indrindra, ndety izahay tonga eto an-tranonao. Maro koa anefa no tsy tody aty no ny antony samihafa. Samy manandratra ny fo amam-pananay eo aminao izahay, manatitra ny fisaorana, ny fankasitrahana no izay rehetra nataonao taminay tamin'ny lasa, ary mbola hivelomanay koa ankehitriny. Ary mino izahay fa mitondra nay tsara ianao,
amin'ny ho avy rehetra, ambara-pahatonga anay ao amin'ny fiainana mandrakizay. Misaotra sy mankasitraka anao zahay noho ny famindramponao, noho ny fahasoavanao. Atobaka ao isanandro ho an'ny olona rehetra. Ndreto izahay tody eto anatrehanao, hanome voninahitra anao, hanaiky handray ny teninao fiainanay, ka hitombonay amin'ny finoana isanandro. Dia horeno aty anatinay ny fahatokiana marina anao Andriamanitra. Dia velombelomo ny fanahinay tobo, ary izay rehetra tsy mahatanteraka anay, dia levony noho ny amin'i Jesosy Kristy, ilay efa hitondra famonjena ho anay. Misaotra anao ary zahay eo amin'izay hitenananao aminay, ianao mihitsy no manatona anay, ary dia ampanatononao anao izahay. Ianao ilay tia anay, izany no te hanambara ny sitraponao. Kodiriana indrindra ny fananao masina hiasa sy hanavao anay, andraisanay zava-tsoa sy mahagaga indray amin'ity an'ity. Dia anao ny tera, anao ny haja, anao ny fisaorana, fa mitoera aty anatinay ny fitariam fanahy masina, andraisanay fiadanana. Dia aminarinao Kristy mahavonjery ihany nozonay mivavaka toy izany. Amen. Petraka amin'ny fiangonana. Tonga eo amin'ny fankalazana ny tenin'Andriamanitra isika. Ataontsika ny hira fa 570 ny andininy 1 sy ny 13. Dia hisesy ny tompon'anjara hanatanteraka ny vavaka mialoha ny vakiteny. Ary eo aoriana ny vakiteny dia ny hira laharana 220 sy 200 dia mitohy avy hatrany amin'ny hafatr'Andriamanitra. Vavaka sika tompo, mankalaza anao amin'ny alalan'ny teninao izay ry Andriamanitra rainay eo, satria tsara ianao. Mangataka ny fanahy masinao izay ankehitriny, raha maka ny teny sy tory ny hafatra ao, satria ny fanahinao, ny teninao no mamelombelona ny fanahinay. Mangataka anao izay mba ny teninao marina tokoa no henon'ny reto vahoaka ireto, ary ny mpamaky ny teny koa dia hamaky teny araka ny sitrakao. Ianao no hanafi herin'ny mpanompo izay hitory ny tenin'Andriamanitra ankehitriny, ary ianao no ampahery anay tsirairay avy amin'ny alalan'ny teninao. Tsy ho anay rehereto ihany fa ho an'ireo mpiara-mivavaka aminay maro izay any tokantrano any manaraka amin'ny alalan'ny fampitandavitra. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no angatana izany. Amen. Iara-maky sy iain'ny teny soratra masina isika ao amin'ny Eksôdôsy toko 2. Eksôdôsy toko 2 andininy 1
hatramin'ny 10. Eksodosy 2:2 ka hatramin'ny 10. Vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Ary nisy lehilahy anankiray avy amin'ny mpianakavin'ny Levy lasa naka-vady tamin'ny zanakavavin'ny Levy. Dia nanananaka raha vehivavy ka niteraka zazalahy. Ary rehefa hitany fa zaza tsara izy dia nafeniny 3 volana. Ary rehefa tsy azony nafenina intsony izy dia nangalany fiara zozoro, ka nopetahany azy falitasy dity ny fiara, dia napetra ny taony zaza. Ary napetra ny tao anaty zozoro teo amoron'ny ely ny fiara. Ary ny anabaviny nijanona teny lavidavitra eny mba hahita izay atao aminy. Ary nidina ny zanakavavin'ny Farao mba handroso taony ely. Ary ny ankizivaviny nitsangatsangana teny amoron'ny ely. Ary nahitany fiara teo anaty zozoro ny zanakavavin'ny Farao, dia naniraka ny mpanompo vaviny iray izy ka nampanka azy. Ary noho ny sokafany dia hitany ny zazakely. Ary indro fa zazalahy mitomany, dia namindra fo taminy izy ka nanao hoe, isan'ny zanaky ny Hebreo ity. Dia hoy kosa ny anabaviny tamin'ny zanakavavin'ny Farao, andeha haka mpitaiza amin'ny vehivavy Hebreo va aho hankaty aminao mba hitaiza ny zaza ho anao? Ary hoy ny zanakavavin'ny Farao taminy, andeha ary. Dia lasa razazavavy ka naka ny renin'ny zaza. Ary hoy ny zanakavavin'ny Farao taminy, ento ity zaza ity ka tezao ahy, fa izao andony karamanao. Dia nentin-dravehivavy ny zaza ka notezainy. Ary rehefa lehibe ny zaza dia nentiny tao amin'ny zanakavavin'ny Farao izy, ka dia tonga zanany. Ary ny anarany nataony hoe Mosesy, fa hoy izy satria tamin'ny rano no nangalako azy. Dia toizantsika ny vaky-teny izay hita ao amin'ny jona 1:5-30 ka hatramin'ny 2:7. Jona 1:5-30 ka hatramin'ny 2:7. Noho ny ampitsiny iny indray dia nijanony Jona sy ny mpianany roa lahy. Ary nijery an'i Jesosy nitsangatsangana izy ka nanao hoe, indro ny zanak'Ondrin'Andriamanitra. Ireo mpianatra roa lahy ireo rehefa nandre azy ny teny dia nananaka ny Jesosy. Ary Jesosy nitodika ka nahita azy manaraka, dia nanao taminy hoe, inona no tadiavinareo? Ary hoy izy roa lahy taminy, Raby, izay atao hoe rahadika, mpampianatra, aiza ianao no mitoetra? Hoy izy taminy, avy fa ho hitanareo. Koa dia nandeha izy ka nahita izay nitoerany, ary nitoetra teo aminy tamin'ny izany andro izany. Ary efa ho tokony ora 10 tamin'izay. Andrea, rahalahin'i Simona Petera, no anankiray tamin'izy roa lahy, izay nandre ny tenin'ny Jona ka nanaraka an'i Jesosy. Izy no nahita ny Simona rahalahiny aloha, dia hoy izy taminy, efa nahita ny Mesia izahay, izay atao hoe rahadika ny Kristy. Dia nitondra azy ho any amin'i Jesosy izy. Ary noho nijery azy Jesosy dia hoy izy, ianao ny Simona, zanaky Jona, ianao atao hoe Kefasy, izay atao hoe rahadika Petera. Epistily ho an'ny Romanina 12:17-9. Epistily ho an'ny Romanina 12:17-9. Fa noho ny fahasoavana nomena ahy, dia izao no lazaiko amin'ny olona rehetra izay eo aminareo. Aza miavinavi-kevitra fa mihevitra mihoatra noho izay tokony ho heverina. Fa mihevery izay onona araka ny ohatra ny finoana izay nozan'Andriamanitra ho anareo avy. Fa toy ny ananantsika zavatra maro momba ny tena iray, nefa tsy mitovy asa izay rehetra momba ny teny. Dia toy izany koa isika, na dia maro aza, dia tena iray ihany ao an'i Kristy,
ary samy miara-momba ny tena isika rehetra. Ary satria samy manana fanomezam-pahasoavana samihafa isika araka ny fahasoavana izay nomena antsika, raha faminaniana dia aoka atao araka ny ohatry ny finoana, raha fanompona amin'ny fiangonana dia aoka ho amin'ny fanompona, raha mampianatra dia aoka amin'ny fampianarana, raha mananatra dia aoka amin'ny fananarana, izay manome dia aoka amin'ny fahatsoram-po, izay manapaka dia aoka amin'ny fahasotoana, izay mamindra fo dia aoka ho amin'ny fifaliana. Ray masino, manomasinana amin'ny fahamarinana, teninao ny fahamarinana. Amen. Ento ity zaza ity ka tezao aho fa iazao andoha ny karamanao. Izany teny tarihan'ny fanahy masina ny zanakavavy ny farao izany ry havako, no tenin'Andriamanitra ihany koa ifampiara-pahatsika no tahin'ny tompo mahatratra ity alady manokana ity eo amin'ny fiainan'ny fiangonana, satria hitondranam-bavaka manokana ny sekoly FJKM, hitondranam-bavaka indrindra ihany koa ny fanabeazana, indrindra fa ny fanabeazana kristianina izany. Ho dia miarapantsika rehetra, indrindra miarapantsika mpanabe, miarapantsika mpianatra, fa fotoan-dehibe tokoa izany fotoana azahoana amin'ny fampitondram-bavaka ny asan'ny fiangonana amin'ny alalan'ny sekoly izany. Ny tenin'Andriamanitra ary avako izay ifampaherezantsika anio eo amin'ny bokin'ny Eksodosy toko faharoa, Eksodosy toko faharoa ka ny andinin'ny fahasivy. Eksodosy toko faharoa ka ny andinin'ny fahasivy, amin'ny anaran'ny tompo manao hoe: ento ty zaza ity ka tezao aho fa izaho andoha ny karamanao. Ento ty zaza ity ka tezao aho fa izaho andoha ny karamanao. Raha mihaino izany famakina izany tenin'Andriamanitra izany, tsika revana dia ohatran'ny milamindamina ihany ilay izy. Fa raha ny zavatra mitranga tamin'izany fotoana izany dia sady nampitaintaina, nampangitakitaka, satria tena miankana amin'ny aina dia ny ain'ny zaza izay tokony ho beazina ny ankinan'izany teny izany. Fa mba azahoantsika tsara ny tenin'Andriamanitra dia tsara ho fantatsika hoe manao ahoana tokoa ny tontolo manodidina nyity tenin'Andriamanitra ity. Noho ny mosary izay tonga tamin'ny tany Egypta sy ny firenena maro manerana an'izao tontolo izao tamin'izany fotoana, dia nafaran'i Josefa
le tonga mpanapaka teo amin'ny firenena Egyptianina ireo fianakaviany tao Jakoba rainy ny trala aminy ny fianakaviany manontolo mba hifindramonina tany Egypta. Ary dia tena tahaka tsika malagasy moa tatsinanana ihany koa reto Hebreo reto, dia tena mitombo mora mitombo mihitsy ninona trangan-javatra amin'ny fiainany, mira miteraka ary zareo tena mora mitombo izy. Ka noho izany fitomboana isa teo amin'izy ireo zany dia natao ohatra ny Egyptianina. Indrindra fa ny mpanjaka tamin'izany fotoana izany tsy nahalala izay nataon'ny Josefa sy ny soa nataon'ny Josefa tamin'ny Egyptianina dia natao ohatra izy ireo. Reto vahoaka Hebreo reto izy toa tena mitombo aingana be izy reto. Ka raha tonga ny fahavalo anafika antsika, raha sanatria ka endany amin'ny fahavalo reto, tena ho resetsika ary ho lasa hatramin'ny tanitsika. Dia nitady ny fomba rehetra ny mpanjaka sy ny mpanolotsaina. Izao ny hevitra hitan'ny zareo voalohany. Andao ampitomboana ny asan'ireto Hebreo reto. Izany efa manana ny asa mahazatra izy zany, fa mbola nomena asa supplémentaire tsisy karama. Dia nomena azy. Dia jerena fa mbola mitombo ihany reto Hebreo. Oray, andao indray araozy izy ampijaliana mihitsy izy ireo ka atao kahazan'ny asa terivozina mihitsy ny atao azy, ary tsy mena tampony. Dia nampijaliana mafy izy ireo tao anatin'ny asa. Nasaina nanao trano lehibe, nasaina nanao fasana, nasaina nanao tanàna ho an'ny Egyptianina, kanefa tsisy tambony zany rehetrarehetra zany, fa ny tambony misy ara dia karavasy. Zany no azo. Fa vao mainka mbola mitombo ihany reto vahoaka Hebreo reto. Nahita hevitra indray ny mpanjaka, ndao indray ary resahana ny mpampivelona rehetra. Ka rehefa misy zaza teraka, raha vavy dia velomina, ary raha maty kosa dia ho vonoina, raha lahy kosa dia ho vonoina. Zany tontolo zany riavana ny zavatra nitranga ilafian'izao tenin'Andriamanitra izao. Ka tao anatina tokantrano Hebreo ray avy amin'ny taranaka Levy no miseho ny tantara. Ny vehivavy Hebreo moa riavana mitovitovy amintsika malagasy ihany, matanjaka. Ka tsy dia voatery andeha hanantona mpampivelona izy rehefa hiteraka, fa tonga dia afaka miteraka fotsiny avy hatrany any an-tranony izy. Ary zany ny zavatra nitranga. Satria nanantona mpampivelona zareo dia nivonoina raha zazalahy, fa dia tany an-trano niteraka ny zaza satria matanjaka ilay vehivavy Hebreo. Dia fantatra izy ireo fa ny mpanjaka dia mamono ny zazalahy rehetrarehetra, dia nafenina ilay zaza, karakarainy tao an-trano tao. Fa ny zaza moa zany tsy ho kely mandrakizay na dia iny raha ny tena tiantsika ray aman-dreny, mba kely foana dia mpanaovina akanjo mahafinaritra eny dia mba jerijerena eny, fa ny zaza tsy maintsy mitombo ary tsy azo afenina. Dia zany ny tranga rehefa natao anatin'ity tokantrano Hebreo ity. Dia nitady ny fomba ny mpianakavy, inona nataontsika mba iarovana ny ainy zaza ity mba tsy ho vonoin'ny Egyptianina. Dia nahita hevitra ny ray aman-dreniny hanamboatra sambo kely tamin'ny zozoro izy ireo, dia napetraka tao ny zaza, dia nalefa teny amin'ny ranony ely satria fantatra izy ireo fa mba mandeha mitsangatsangana eny ny olon-dehibe eo amin'ny mpanjakany Egyptianina, mety mba hiantra ny zaza angambany izy. Dia natao tao anatina sambo zozoro ny zaza, dia nalefa teny ambony rano. Dia ny zokovavy ny zaza kosa mitazana eny lavitra eny, jerijery eny hoe sao dia indraindray sao dia miletika ny sambo, na indraindray sao dia misy biby maka an'ilay zaza ao anatin'ilay sambo, na hoe iza ny olona maka ilay zaza. Dia mijerijery teny ny zokony. Dia iny tokoa fa andeha hidina andeha andro ny zanakavavy ny Farao ao amin'ny ranony ely izy miaraka amin'ireo mpanompony be dia be. Ary rehefa nidina tao izy dia nahita tokoa, andray ino ry zavatra ry, alao izy. Dia rehefa nalain'ny mpanompony ilay sambo dia naseho io zaza. Dia hitany fa zaza Hebreo fa nangoraka azy ity zanakavavy ny Farao ity. Tsy tapitapitra izay dia tonga avy any ilay zokovavin'ilay zaza tao anaty sambo nanantona ny zanakavavy ny Farao. Ianao ve hoy izy nitady mpitaiza Hebreo hikarakara an'ity zaza ity? Ino izy mety aty? Dia avy hatrany dia ilay zokon'ilay zaza tsy nitady mpitaiza hafa akory, fa ny reniny zaza ihany no nantsony. Avy ianao ry neny fa hitan'ny zanakavavy ny Farao ilay zandrika dia mitady mpitaiza izy mba hampinono ny zaza, ka dia andao ianao no hany. Dia rehefa tonga teo ty reniny zaza ity, dia izao ny teny nataon'ity zanakavavy ny Farao nanao hoe, eto ty zaza ity, ka tezao fa izaho andony karamanao. Raha ny fomba fisainantsika amin'ny maha-olombelona rehefa dia nahoatra ny hafa mihitsy zany. Zaza tokony ho faty voavitra,
Ny olona taranaky ny olona tokony hamono azy indray no miteny hoe enty ty zaza ty ka te zao ho aho. Ary ny tena mbola mahagaga dia zao, ny reniny zaza ihany no mbola nitenenany izany sy mbola ho karamainy hitaiza sianabe ny zaza. Tsy mahagaga izany ravana fa Andriamanitra manana fomba fiasa izay tsy voatery hanaraka ny lojika n'olombelona sy ho takatra ny saintsika amin'ny maha olombelona antsika. Ento ty zaza ty ka te zao aho, fa izao andony karamanao. Amin'izao alahadin'ny sekoly FJKM zao ry havana dia FDB telo no tian'Andriamanitra mba ho voaraitsika. FDB telo izay mifantoka indrindra amin'ny fanabeazana kristianina. FDB izay mety karazana fanabeazana fa izay ambara aminao amin'ity anio ity dia ny fanabeazana kristianina. Voalohany ary havako, eny ty zaza ity ka te zao aho fa izao andony karamanao. Ny fanabeazana kristianina ry havana dia izao fanabeazana ho fanatanterahana ny programan'Andriamanitra. Rehefa manabe zany ny kristianina, na any an-trano io, na any an-tsekoly io, indrindra fa aty am-piangonana, ny fanabeazana kristianina dia ho fanatanterahana ny programan'Andriamanitra. Inona ny programan'Andriamanitra izay voalaza ato amin'ny soratra masina? Dia ny famonjena an'izao tontolo izao, ho famonjena ny mpino. Toy izao ny tiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana ny fiainana mandrakizay. Zany ny programan'Andriamanitra, ny anananao, ny ananako, ny ananatsika ny fiainana mandrakizay ka tonga atsika olom-bovonjy. Ka dia ity zaza ity aloha ry havako, izay nalaina tao anatin'ny rano ka natsoina hoe Mosesy, no isan'ireo izay nofidian'Andriamanitra anatanteraka izany programa izany. Nofidian'Andriamanitra ho mpiara-miasa aminy, anafaka amonjy ireo Hebreo izay nandeha vozona mafy tokoa tany Egypta. Tsy azo ny saintsika eritreretina mihitsy ry havana izany atao hoe fanandevozana sy fampijaliana, asa terivozina tamin'izany fotoana izany. Amin'izao fotoana izao tsy dia mbola misy ny mpiaro ny zon'olombelona, ka na ny olona any am-ponja ara, na ny olona ratsy ara dia mbola arovana. Fa tamin'izany fotoana izany, na tsara na ratsy ianao, rehefa miteny ny mpanjaka hoe zay ny aminao dia fa zay ny aminao. Rehefa ampijaliana ianao dia tena ampijaliana amin'ny fomba izay tsy azo ny saina eritreretina. Ary izany natao tamin'ireto vahoaka Hebreo reto. Ka natonga an'Andriamanitra ny antso mpiara-miasa dia Mosesy mba nafaka ireto vahoakany ireto. Ny tranga rehetra izay niseho ry havako dia entin'Andriamanitra hanomanana sy hanofanana sahady any Mosesy. Inona avy moa izany? Nalaina avy tao anatin'ny rano izy. Inona koa? Narovana tsofaty izy, zanaka vavin'ny mpanjaka no nandray sy nitaiza azy. Ireny rehetrarehetra ireny ry havana dia ho nanehoan'Andriamanitra fa miantso hiraka mandrakariva izy mba handeha hanafaka ny vahoakany. Ary izany nataon'i Jesosy any tsara ny vaky teny tao amin'ny filazantsara araka ny jaonitsika, miantso mpianatra ny tompo mba handeha ihany koa mba hanao hiraka mba hamonjy izao tontolo izao miaraka aminy. Tatsika teo ny antsoina ny Petera sy Andre moa izany. Zava-dehibe ry havana dia izao, ireny zavatra nitranga rehetrarehetra tamin'ny Mosesy rehetrarehetra ireny dia efa manana sahady hanatanteraka ny drafim-pamonjen'Andriamanitra dia ho famonjen'ny vahoakany. Ka na ny fanabeazana izay nataon'ny ray aman-dreny izay niteraka azy, na ny fanabeazana izay nataon'ity zanaka vavin'ny Farao, satria rehefa tonga lehibehibe Mosesy, rehefa tonga ankizy izy ny soratra masina eto fa tsy zaza intsony, dia noentina tany an-dapa izy. Ka fitaizana ny printsy Egyptianina no nitaizana any Mosesy Hebreo. Tsy azo any saina eritreretina izany ry havana hoe zaza nokasaina no vonoina no lasa ndray tezaina ao an-dapa. Kanefa zay mihitsy ny planin'Andriamanitra, zay mihitsy ny fomba fiasan'Andriamanitra ry havana eto amin'izao tenin'Andriamanitra izao. Tena zava-dehibe ry havako ny fitaizana sy ny fanabeazana, satria fitaovana azo antoka sy mahomby hanatanterahana ny programan'Andriamanitra indrindra ho famonjena ny vahoakany izany. Zava-dehibe ny fitaizana sy ny fanabeazana satria miankina amin'izany
Nisitrahan'ny vahoaka an'Andriamanitra ny fahafahana sy ialana amin'ny fahoriana. Fa mafy ny nahazo ny Hebreo tamin'izany fotoana izany, ka niankina indrindra tamin'ny fanabeazana any Mosesy sy ny fitaizana azy izany. Ravako malalo amin'ny tompo, tsy azo afenina intsony ny fahoriana, ny fahantrana izay mahazo an'izao tontolo izao, amin'izao vaninandro iainantsika izao. Mikao-ndony firenena manan-karena, manao izay ataony ihany fa vao mainka me mitombo ny valana entina manerana an'izao tontolo izao, vao mainka me mitombo ny fahantrana manerana an'izao tontolo izao, ary tsy afa-miala amin'izany isika eto Madagasikara. Betsaka ny fahoriana, betsaka ny fahasairana, ravako malalo amin'ny tompo. Raha tiantsika ny ala amin'izany fahoriana lalina izany, raha tiantsika ny ala amin'ny fahantrana, dia tokony ataontsika ho zava-dehibe ny fanabeazana. Fanabeazana ao an-tokantrano, fanabeazana any an-tsekoly, fanabeazana ao amin'ny fiarahamonina hatraty anivon'ny fiangonana. Tokony ataontsika zava-dehibe izany. Tokony tohanantsika ny sekoly, ataontsika vaindohan-draharaha ny fampianarana ny ankizy. Fa miankina amin'izany fampianarana ny ankizy sy ny fanabeazana any an-tsekoly izany no avin'ny firenena. Fa indrindra aladin'ny sekoly FJKM moa anio. Ny sekoly FJKM revana tsy hoe mampianatra fotsiny mba ahay abidi na ahay anisa sy hanao kajy, fa ny tanjon'ny sekoly FJKM dia nanatanteraka ny programan'Andriamanitra mba ho famonjena izao tontolo izao, famonjena ny olona rehetra sy ny olona manontolo. Eny ty zaza ity, ka dia izao fa izao andoha ny karamanao. Zava-dehibe faharoa avana dia izao: ilay fanabeazana kristianina dia andraisan'ny maro anjara sy sitrahan'ny rehetra tombontsoa. Ilay fanabeazana kristianina dia andraisan'ny maro anjara sy sitrahan'ny rehetra tombontsoa. Samy manana ny fanabeazana moriavana ny firenena rehetra, ny isam-pianakaviana. Fa ny mampiavaka ny fanabeazana kristianina dia izao: maro ny mpandray anjara amin'ny fanabeazana. Ary indrindra tsy ho an'olo tokana na ho ana firenena tokana ny tanjona sy ny tombontsoa amin'ny fanabeazana, fa ho an'ny maro. Eto ry havana raha manaraka tsatsika dia izao: tsy ny ray aman-dren'ny Mosesy irery ihany no nitaiza sy nanabe any Mosesy. Tsy izy irery ihany no niara-niasa tamin'ny fanabeazana, fa teo ny zoko vaviny. Zava-dehibe ilay fanaramaso, satria raha tsy hitany iny, ary raha tsy nanantona ny zanaka vaviny Farao izy, dia mety tsy fantatra izay nefaran'ny Mosesy. Indrindra teo ihany koa ilay zanaka vaviny Farao izay nahitan'ny Mosesy ary nanaiky hiantoka ny fitaizana azy tamin'izy zaza, ary andray ny fanabeazana azy rehefa tonga kizy izy mandra-pahalehibeny. Fa tsy latsa-danja amin'izany koa ireto mpanompo vaviny zanaka vaviny Farao, satria ireto vehivavy ireto no naka ny zaza tany anaty rano ka niaro azy mba tsy ho faty. Izay afaka malalo amin'ny tompo, tsy takatra ny sain'olombelona izany fomba fiasan'Andriamanitra izany. Mba hatanteraka ny programan'Andriamanitra dia mampiasa olona maro izy, fa meza-pahasoavana maro mba azahoana mitaiza sy manabe ny vahoakany aisan'izany Mosesy eto sy ny zanak'Israely. Manana fomba fiasan'Andriamanitra riavana izay tsy azo ny saina eritreretina, kanefa ny zava-dehibe dia izao: tsy miasa irery ny tompo Andriamanitra noho ny fitiavana, fa miantso mpanompo maro izy hiara-miasa aminy, hifarimbona aminy, ampiasa ny fanomezam-pahasoavana. Mety ho samihafa firazanana izany. Eto izao hitantsika tsara fa Mosesy Hebreo, ny Egyptianina miara-mitaiza aminy. Mety ho samihafa saranga. Ny andriana teo amin'ny Egyptianina no mitaiza ny vahoaka izay nandevozina tany Egypta. Eny dia avako malalo amin'ny tompo. Mety ho misy izany fahasamihafana maro samihafa izany, kanefa ny tanjona dia izao: ho fanafana, ho fampandrosoana, ary ho fanavotana ny vahoaka an'Andriamanitra manontolo izany. Izay afaka malalo amin'ny tompo, ny fanabeazana kristianina dia tsy asan'olon-drery, fa entsoan'Andriamanitra ny rehetra hiara-miasa. Aka ohatra fotsiny tsika izany zao hoe ny mpitaiza izany raha kristianina, ao ny ray aman-dreny izay niteraka, eo ny mpitondra fivavahana, tompona andraikitra any amin'ny sampana, ny mpampianatra ny an-tsekoly, ny mpitondra eo amin'ny fanjakana, maro samihafa hatraty amin'ny fokotany izany. Ireny rehetrarehetra ireny no averan'Andriamanitra hifarimbona amin'ny fitaizana sy ny fanabeazana ny taranaka. Riavako malalo amin'ny tompo, ray mandeha nisy evanjelista anankiray tafahoana tamina reny mpianakaviana.
dia gaga ty evanjelista satria ananjanaka maromaro ty reny mpianakaviana. Ny zanany lahy rehetrarehetra alefa nitsara nampitainy tsara teo amin'ny fianarana, rehefa amin'ny ambaratonga zanany vavy kosa na janony andra raha vao justa mahay mamaky teny sy manoratra. Dia gaga ty evanjelista. Fa maninona ary neny no tsy ampianarina ny ankizy vavy? Hoe reny mpianakaviana tsy tsaitra kory hoe indray evanja mahay io vadin-dahy tsy mahay io vadin-dahy. Loza. Ary tena mampalahelo zany fa maro tokoa ny olona manana eritreritra tahaka an'izany. Mananjanaka maro izy, ny ankizy lahy alefa mianatra any an-dafy, ny ankizy vavy ajanony eto an-toerana, sy ny sisa sy ny sisa. Tsy tahaka izany ry havana ny fanabeazana kristianina. Fa ny fanabeazana kristianina, fanabeazana tsy manavaka, tsy misy faniliana. Misy le fomba fiteny amin'izao fotoana izao hoe fanabeazana mampiaty. Ary tsy vitan'izay ihany, fa fanabeazana andraisan'ny rehetra anjara, sisitrahan'ny rehetra tombotsoa. Satria ny tanjon'Andriamanitra amin'ny fanabeazana dia ny fanafahana sy ny famonjena. Ry havako manalo amin'ny tompo, tian'Andriamanitra mba ho tahaka an'izany isika amin'ny fanabeazana ny zanaka ao an-tokantrano. Aza atao tahaka ny fiompiana koa. Ahoana moa izany fiompiana koa izany? Fiompiana koa dia zao rehefa maraina dia iny ny sakafo, dana amin'izay mikarianjana. Rehefa hariva dia iny iray ny sakafo, miditra atao anjoro amin'izay. Rahatretsika teren'ny asa mandraharaha, teren'ny avizanana, teren'ny asarotry ny fiainana, dia indraindray manao anjorom-bala ny fanabeazana sy ny fitezana. Fa naseho tsara tamintsika teo fa tsy vitan'izay fanatanterahana ny programan'Andriamanitra ny fanabeazana, fa natao indrindra ihany koa andraisan'ny rehetra anjara. Ary izany no mahazava-dehibe ny fisian'ny sampana sy ny fikambanana aty anatin'ny fiangonana, mba hanampy antsika ray aman-dreny amin'ny fitezana sy ny fanabeazana ny zanantsika. Eny ty izaho izay teka tezao fa izao andoha ny karamanao. Ny hevim-panahy fahatelo ry havana izay tian'Andriamanitra ho tsapantsika amin'izao aladin'ny fanabeazana izao dia izao manao hoe fanabeazana afoizana vola aman-karena. Fanabeazana afoizana vola aman-karena. Ny zanaka vavy ny faharoa tsy nanao hoe dia eto ny zaza iny fa dia hebreo tahaka anareo ihany ka dia tazahoany amin'ny fomba anareo dia rehefa lehibe izy dia taty amiko amin'izay. Tsy izany no nataony. Eto ty zaza ity ka tezao dikan'izany zao tena tompona andraikitra mihitsy izy, ary alohako izao andony karamanao. Zava-dehibe izany ry havana. Ary izany indrindra no asehon'ny zanaka vavy ny farao ito, fa nasehony fa vonona an-dany ny zavatsoy ho amin'ny fanabeazana ity zaza izay hitan'ity izy. Ry havako, mila vola aman-karena tokoa ny asa fanabeazana ny taranaka. Mila afoizana vola aman-karena, izany teny ilana fanahin'ny fahafoizana, fa tsy vola aman-karena ihany, fa mila fotoana ihany koa. Na dia azakazaka ny fiainana, omeo fotoana ny fanabeazana ny zanakao. Fa rehefa tsy manabe ny zanakao ianao, dia ny any ivelany ihany ny anabeaza, dia hainao ny fanabeazana ny any ivelany ihany, fa tsy voatery ho kristianina. Indrindra fa ny tambazotra-piarahamonina izao tena enjana mihitsy ny fiantraikany amin'ny ankizy sy ny tanora. Tsy mahazo mitaritana mepakitsika mpanabe, isika ray aman-dreny, fa tsy maintsy mandray andraikitra. Ny andraikitra mety miova arakaraka ny vanim-potoana sy ny toe-javatra, fa ny foto-javatra kosa dia ao hoe tompona andraikitra isika. Ka aza hitsitsina vola aman-karena, aza hitsitsina fotoana, aza hitsitsina ny fiainantsika ny fanabeazana ny tanànantsika, fa ireny no avo ny firenena, ireny ihany koa no mpitoro ny filazantsara hanafaka ny firenena. Ry havako malalo amin'ny tompo, tena ilaina ny fanahin'ny fahafoizana ny fanabeazana. Fa ny zavatra mitraka koa anatin'izany tontolo ny fanabeazana izany ry havana dia izao, misy koa ny ray aman-dreny tahaka an'ity ray aman-drenin'ny Mosesy ity. Noho ny antony maro samihafa izy dia tsy afaka hitaiza amin'ny fomba ofisialin'ny zanany fa sao dia vonon'ny Egyptianina. Izy koa fianakaviana tsotsotra, mety tsy manana neti-manana izy, misy ny ray aman-dreny izay tsy manana neti-manana amin'ny fampianarany ny zanany. Dia tena mila olona tokoa Andriamanitra, miantso olona Andriamanitra tahaka an'ity zanaka vavy ny farao ity, mba hanolo tanana ireny olona ireny. Ary moa tahaka izany nataon'i Jesoa, ilay tena mpanabe, nafoina hatramin'ny ainy mihitsy teo ambony hazo fijaliana, mba ho tolo tanana, ho fanabeazana antsika, mba tonga antsika tokoa ho zanak'Andriamanitra ka handova ny fiainana mandrakizay. Ry havako malalo amin'ny tompo amin'izao aladin'ny sekoly FJKM izao, dia samy isika rehetra mitondra ambavaka ny asa fitoriana filazantsara izay ataon'ny sekoly, satria tena izany asa fitoriana ny filazantsara ny ataontsika mpanabe.
Satria mamola vola no avin'ny ankizy sy ny tanora ary ny lehibe isika mba hijoro vavolombelon'ny tompo. Ary zany mahasamihafa ny mpanabe kristianina amin'ny mpanabe tsotra. Na any amin'ny sekoly kristianina ianao, na any amin'ny sekoly tsy miankina ianao, na any amin'ny sekoly mpanjakana tadio fa kristianina ianao. Ary ny hirako omen'Andriamanitra anao dia zao: ny amola vola ankizy, tanora ary lehibe ho tena vavolombelon'ny tompo ahajoro amin'ny finoana. Koa toany ny sekoly, toany ny ray aman-dreny, indrindra fa ny ray aman-dreny izay manana fahasahiranana amin'ny fampianaran'ny zanaka. Fantatsika amin'ny fahasahiranana amin'izao vanim-potoanan'ny krizin'ny varanaretina Covid-19 zao, be dia be ny ray aman-dreny izay sahirana amin'ny fampianarana ny zanany. Misy moa ny sekoly izay mahatsiaro ihany dia mba manao facilité de paiement, misy koa ny sekoly izay andalam-pahatsiarovana ihany koa moa, sady tsy fanomezan-tsiny zany. Be dia be ny ray aman-dreny izay tena sahirana tokoa. Ka rehefa ataon'ny tompo mahita an'ireny trangan-javatra ireny, sika ry havako any amin'ny toerana izay misy itsika, dia tsaroko fa ianao koa zany, izaho koa zany, isika ilay princesse égyptienne tian'Andriamanitra koa hanolo tanana amin'ny fanabeazana sy ny fampianarana an'ireny ankizy sy tanora ireny. Toany ny asa fitoriana filazantsara sy ny fanabeazana izay ataon'ny sekoly FJKM. Fantatsika loatra ry havana fa reraka daholo ny sekoly tsy miankina izao, tena reraka daholo tao anatin'izao balanaretina izao, fa indrindra moa ny sekoly FJKM. Tena mahatsiaro fahasahiranana, mila vavaka, mila tolo-tanana fanampiana avy amintsika fiangonana ry havana. Satria amintsika FJKM dia zao: ny sekoly sy ny fiangonana dia toy ny rano sy vary, tsy misaraka na any an-tsaha ary tsy misaraka ihany koa na aty an-tanàna. Ary raha tonga tetỳ Madagasikara raha ny misionera, ny sekoly no nampianariny nosokafany voalohany, nampianatra namaky teny sy nanohatra izy, nanohatra ny baiboly izy, izay vao nanangana fiangonana. Tena zava-dehibe ry havana. Ary koa tsaroantsika fiangonana tsika pino fa tena asantsika ny fanabeazana amin'ireny sekoly FJKM ireny. Fiandiavana dia izao: samy maniry ny anina firenena vanona isika, na ny mpitondra na isika vahoaka, dia maniry tokoa tena ambanina firenena manana maizy azy tsarovana nefa ry havana. Fa ny firenena vanona dia ny firenena manome asiny sy lanja ny mpanabe sy ny fanabeazana. Asa kilometatra an'izany misy antsika malagasy na firy metatra moa amin'izao fotoana izao. Fa raha tianao ny anina firenena vanona sy vahoaka vanona, dia tsy maintsy miandoha izany amin'ny fanomezana lanja ny mpanabe sy ny asa fanabeazana. Asa moa zany amin'ny fivirin'ny antenimieram-pirenena mba manahoana sy manahoana moa ny teti-bola amin'ny resaka fanabeazana sy ny man'ny mpanabe moa zany, fa entsika ambavaka zany mba ho tanteraka fa zany nazahoana firenena vanona. Raha te hiala amin'ny fanandevozana, zany koa zany dia tena zava-dehibe ambaran'izao tenin'Andriamanitra izao. Raha te hiala amin'ny fanandevozana isika, amin'ny fanjanahana, amin'ny fahantrana, andeha atao vaindohan-draharaha ny asa fanabeazana. Atomboka ao tokantrano, any an-tsekoly, ary aty am-piangonana. Zany nataon'ny misionera, zany ny fampianarana omeny antsika, atao vaindohan-draharaha ny fanabeazana. Toany ny sekoly FJKM, fa ny sekoly FJKM dia manabe olona ho vanona sy ho vonona, tsy etỳ an-tany ihany, fa manabe olona ho vanona sy vonona ihany koa izy, andova ny fanjakan'Andriamanitra. Ka izao teny nataon'ny zanaka vavin'ny mpanjaka izao ry havana, indeo ho raisitsika ho teny fanefa, indrindra amin'ny fanabeazantsika ny taranantsika, na iza misy antsika manao hoe: eny ty zaho ity, ka dia izao aho, fa izao andoha ny karamanao. Eo an'Andriamanitra anie ny voninahitra fa ny fanahin'ny fitsampahiry antsika, na isika mpanabe na ianareo beazina, mba tonga tsy hetsokivy amin'ny asa fanabeazana, satria iankina no avin'ny fiangonana, iankina ny fitoriana ny filazantsara sy no avintsika pino rehetra zany, tsy etỳ an-tany ihany fa hatrany an-danitra any. Eo an'Andriamanitra anie ny voninahitra. Amen. Saotra an'Andriamanitra isika raha nandre izany hafatra ny tompo izany. Andeha hiaraka hiraintsika ny hira 850.
valopolo sy 700. Andeha hiombona amin'ny vavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra rainay io, saotranao zahay no niafatra mafonjana tolotra ho anay tamin'ity andro ity. Ianao Andriamanitra manana programa tsara ho an'ny fiainan'ny sambatan'olona. Dia nambara taminay ny programanao an'izao tontolo izao ka nampiasanao ny zanak'i Farao mba hamonjy an'i Mosesy. Ny zavatra rehetra niseho tamin'izany tantara izany dia anehoana fa ianao Andriamanitra mihitsy no mandamina ny olona ny toe-javatra izay niseho hatanteraka ny sitraponao. Saotranao ary zahay fa izay olona no arianao
Velona miriri ato anivon'izao tontolo izao koa dia ampatsiarovinao fa misy programanao ataonao an'ny isam-batan'olona, isam-piangonana, eny isam-pirenena. Dia tsy adino ny isam-piangonana, ajoronao tsara ny izahay ho anao na amin'ny mora na amin'ny sarotra. Saotranao ary izahay fa ampianarina indray mba hanaiky izany programanao izany, andeha ka tsy halaina eo amin'izay tsy maintsy hijoroana ho kristianina marina, manana fanabeazana kristianina, mijoro ho anao amin'ny toerana rehetra, amin'ny fotoana rehetra. Saotranao izahay fa ampianarinao koa tsy handala vola aman-karena eo amin'izay hahatomombana tsara ny asa fanabeazana amin'ny fomba samihafa maro karazana. Ianao Andriamanitra, tia izao tontolo izao, mampandroso ny asa fikarohana rehetra mba hahatonga ny fanabeazana amin'ny isam-batan'olona dia hitanao reny hainao aman-jery samihafa reny. Ianao Tompo hamindra fo amin'ny olona rehetra mampiasa izany, azony ny teninao hiely faingana ho tongana amin'ny fo sy ny saina mampanahy ny tsirairay. Dia ho vombara ny sitraponao ho tanteraka arak'izay ilanao azy, ary ny olona rehetra hanaiky sy handray ny famonjen'i Kristy. Saotranao ary izay raha afaka mangataka ihany koa ho an'ny fitondran'ny tsekoly FJKM, ary tsy izany ihany fa ho an'izao tontolo izao mihitsy amin'izao firenena izao, mba hihevitra tsara ny mpitondra isan-tsokajiny hatomombana izany fanabeazana izany, hahatonga olona vanona tokoa handeha eto anivon'izao tontolo izao, maneho ny voninahitra ao fa olona fa tsy biby fiompy, ka tsy ny tena ihany no heverina fa ny saina sy ny fanahy indrindra, hahatonga fiarahamonina mahafinaritra sy tsara rindra. Saotranao izay Tompo, afaka mitondra ambavaka ihany koa ny asan'ny fiangonana rehetra hatrany amin'ny faratampony ka hatraty amin'ny vita batisa. Ianao no ampahompy ny vinavina-kevitra rehetra hanatanterahana koa izao synode lehibe izao, handrava ny sakana rehetra ianao ary hanolotsaina hiendry ny isan'ambaratonga tanteraka izany. Dia misaotranao noho ny famindram-po sy ny fitiavana tokoa natafinao anay, nazonana indre tsara ny teninao androany, ary dia ho vatsim-panahinay amin'ny velomana isan'andro isan'andro. Dia foan'ny arety mandringana eto anivon'izao firenena izao, eran'izao tontolo izao, ary dia omeo ny tanjaka sy ny fahasalamana ireo mpitsabo samihafa, ny marary koa atoky tsara anao Andriamanitra, ary izay salama afaka mbola mandeha ampaherezo hanana finoana tsara miorina aminao Jesosy Kristy. Ary ny zavatra tiana angatana Tompo, nefa akambanay amin'ilay vavaka nampianarinao Kristy manao hoe: rainay hoy izay ny an-danitra, mba masiana ny anaranao, tonga ny eny fanjakanao, atao any sitraponao, ety an-tany tahaka ny eny an-danitra. Eo anay izy anna saza ho anay, ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafana amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mitsangana ary ry havana, haneho ny fanekem-pinoana eo anatrehan'Andriamanitra. Fanekem-pinoana Nikiana laharana 2. Isika mino an'Andriamanitra iray, ray tsy toa, mpanao ny lanitra sy ny tany, ary ny zavatra rehetra na ny hita na ny tsy hita, ary amin'i Jesosy Kristy Tompo iray, Zanan'ilay tokan'Andriamanitra, nateraka ny indray ny talohan'izao rehetra izao, ny mazava avy amin'ny mazava, Andriamanitra tokoa avy amin'Andriamanitra, nateraka fa tsy natao, miray amin'ny zavatra rehetra, izy no nahariana izao tontolo izao, noho ny amintsika olombelona, sady famonjenantsika, dia nidina avy tany an-danitra izy, ary nataony fanahy masina nofo avy tamin'ny Maria Virjina, dia tonga olona izy. Nomboana teo amin'ny azy fijaliana, fanavotana antsika, tamin'ny anapahany Ponty Pilato izy, maty izy ka nalevina, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro 7,
arak'izay voasoratra izy. Miakatra ho any an-danitra izy ary mipetraka eo an-tanana ankavanany indray. Avy any ny aviany indray amin'ny voninahitra hitsara amin'ny velona sy maty ary mandrakizay ny fanjakana. Isika mino ny fanahy masina, Tompo sady mpanome aina, izay avy amin'ny Ray sy ny Zanaka, ka hitsaona sy hankalazana miaraka amin'ny Ray sy ny Zanaka. Izy dia niteny tamin'ny Vava amin'ny mpaminany. Isika mino ny fiangonana iray, masina, miorina amin'ny fanambaran'ny apôstôly ary manerana izao tontolo izao. Isika manaiky mibatisa iray ho famelan-keloka sady manantena ny fitsanganan'ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Petraka ny fiangonana. Tonga eo amin'ny fotoana hanambarana ny asan'Andriamanitra isika. Tonga eo amin'ny filazana ny rarahan'ny fiangonana isika ry havana. Aorian'izao raharaha izao dia hisy ny fanentanana ara-pahasalamana ary indray aman-dray mitandrina no hamarana ny rarahany io. Fandaminana volana jona. Ny fidirana ny fampompivavahana isan-kalahady dia indroa ka amin'ny 7 ora sy amin'ny 10 ora izany. Raha misy fandaminana hafa dia ampitaina amintsika amin'ny Facebook na amin'ny tranokala ny fiangonana izany. Amin'ity volana jona ity dia mbola miato ny mpihevitra rà, ny fivorian'ny mpandray ary ny fandraisana ny fanasan'ny tompo. Ny fianarana katekomena koa dia mijanona fa manohy mamita ny enti-mody hatrany izy ireo. Ary ny fivorian'ny sampana, ny asa ary ny fikambanana dia mbola miato avokoa. Fetim-bokatra. Miomana sahady amin'ny fetim-bokatra isika ry havana, izay ho tanterahantsika amin'ny 4 Jolay ho avy izao. Ny kasaintsika ho tratrarina amin'io dia mitetina 16 millions d'ariary ary izany dia entintsika hiatrehana ny enim-bolana faharoa. Koa ny teny faneva izay iarahantsika amin'izany fetim-bokatra izany dia hitantsika ao amin'ny bokin'ny Genesisy 12:12 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'ny Tompo: dia tonga anao firenena lehibe aho sady hitahianao sy halehibe ny anaranao ary ho fitahiana tokoa ianao. Kanefa raha efa misy sahady mivonona ka niomana tamin'izany dia afaka manatitra izany ao amin'ny latabatra fandraisana vola. Taratasy avy any ivelany. Avy any amin'ny Université FJKM Ambavahadimitafo. Ho aminareo anie ry havana ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo. Efa nisokatra ary nanomboka tamin'ny alatsinainy 7 Jona 2024 teo ny fiverenana any an-tsekoly ho an'ireo mpianatra manohy ny lalam-piofanana eto amin'ny Université FJKM Ambavahadimitafo. Mbola misy koa nefa ny fandraisana mpianatra ho an'ny master informatique, gestion, communication multimédia ka ny 17 Jona izao no manomboka ny fianarana. Raha misy liana amin'izany ka mila fanazavana fanampiny dia mba hangatahana hanantona ny atsy amin'ny fandrarana azafady. Filazana manjoa. Amin'ny finoana ny fitsanganan'ny tena maty no ampandrenesanay anareo fa ny anadahinay Bemora Florent, anadahin'i Masera Elisabeth, dia nantsony indray hody any aminy tamin'ny talata 13 Aprily. Nalevina tamin'ny alarobia 14 Aprily tany Maroantsetra. Sy ny reninay Razanamanana Joséphine, reniny Masera Joséphine, tamin'ny alatsinainy 10 May ary efa nalevina tamin'ny alarobia 12 May tany Vontovorona. Ny famangina sy ny fampaherezana ry havana dia efa nitanterahan'ny fiangonana. Fisaorana.
Izahay zanaka amanjafy ny fianakaviana manontolo dia maneho fisaorana ny mpitandrina ny vady, ny biraon'ny fiangonana, ny sampany sy ny fiangonana manontolo tamin'ny fampaherezana anay sy ny fitondrana ambavaka anay tamin'ny namoizanay, ny reny malalanay, toboko vavy Rafara Rasoany Malala Victorine tamin'ny 17 Aprily. Andriamanitra manakare-pahasoavana nye amelony soa vitanareo. Ny famangina dia efa tanteraka ary ny fianakaviana dia nametraka fararakitra ho fampandrosoana ny asan'ny fiangonana. Toy izay ry havana ny raharaha ka dia mangataka ny fanentanana ara-pahasalamana hiakatra ety. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Manatitra ny fiarabana amintsika mpianakavian'ny finoana ry havana. Tonga indray tsika amin'ny fotoana fanaovana ny fanabeazana araka ny resaka teo, fanabeazana ara-pahasalamana vetivety, tsy asika ny fiarovan-tena ho amin'ny Covid. Tsy pasoka ny famalama izay efa vita tany amin'ny taona 2024 intsony mety amin'ny 2024 angamba ataoko fa efa tapitra haitsika tsenjery tsara ilay anankitelo hoe aro vava sy ny orona, satria ilay izy izany tsy miditra any amin'ny toeran-kafa ny sasany any ambany soka fa any amin'ny orona ihany miditra, dia ino arovana. Faharoa, ilay manasa tanana, raha misy toerana manasa tanana miaraka amin'ny savony, 20 sekondra hoy izy ihany no anaovana an'izany. Efa ny ampandehanana fa tsy misy rano mba misy an'ilay gelina kely tahaka an'ilay tabateran'ny olona mpiana paraka ireny any am-paosiny adiny mba avoaka kely sak'izay mahatsiaro. Ary fahatelo farany dia ilay ataontsika hoe elanelana 2 metatra izay efa hitako fa tanterahantsika eto. Inona moa mbola mahatonga an'ilay hanovozana an'ilay anaovana an'ilay ataontsika hoe fanabeazana ara-pahasalamana, satria mbola tsy tapitra ny aretina. Mbola tsy tapitra ny aretina. Ary maninona nefa efa manao an'ireo dolodolo ny olona, maninona mbola misy voy ihany dia maninona mbola misy mandeha makany amin'ny varotra ny fody. Dia ity izany androany ataoko hoe raha elanelana 2 metatra, satria tadidio tsara fa ny mpitsabo misy fotoana ato fitenena hoe mpitsabo eo anontaniana fahasalamana, mpitsabo koa ny olona rehetra ihany mety maty ny fitsaboana na ny sandrom-peo ny teny malagasy tsy hody faty. Raha ny elanelana 2 metatra ireny lesahany io, zahay mpitsabo miala tsiny fa teneniko kely ity androany, zahay mpitsabo tsy mba mibenefisia an'io mihitsy. Apiteraka ve dia ny 2 metatra, anindrona ve dia ny 2 metatra, hanao fitarafana ve dia ny 2 metatra. Fa raha misy voalohany amin'ny mpanompon'Andriamanitra dia ny mpitsabo aloha, satria tsy maintsy manatona ireo an'ilay olona ho tsaboana. Tena tenena raha mbola manana fotoana ianao hanajana ny elanelana 2 metatra izay tsy vidiana, fa miankina amin'ny faharesen-dahatra tokoa inoanao fa ilay elanelana 2 metatra mety tsy avoanao. Manao 2 metatra tsy ferana, manao 3 metatra tsy ferana, fa ilay 2 metatra ny kely indrindra ka tahana aminao mba ho tanterahana. Raha tianao arovana ny tenanao dia aroviko ny hafa. Ny ahy moa dia raitra foana amin'ilay tenin'ny tompo hoe tiavana ny namanao tahaka ny tenanao, fa tsy tianao faty ny namanao, ianao aloha ny aro-tena voalohany. Farany, misy ilay atao hoe siny vaky, vaksiny azafady. Mandeha ny resaka hoe tokony ianao sa tsy tokony ianao. Raha zahay mpitsabo no anontanianao aloha raha ny terma hoe vaksiny fanefitra, toy izay manaova vaksiny fa izay ilay fanefitrako. Ohatran'ny ataony hoe fiarovana koa ny vaksiny fa tonga izy izao, toa kena velan'Andriamanitra ho tonga eto amin'ny tanintsika na saika tsy fampidirana teto aza ny vaksiny, tonga ihany izy. Fa inona ny tiana hiviana? Fa ny tany manko dia anao sa tsia? Kirotana ny saina. Tsika rehetrarehetra ao anatin'ny fandrosoan'ny atao hoe ohatran'ny tia ataon'ny namana eto ity, jery internet nareo dia mahita an'iny lien iny milaza momba ny vérité ny covid-19.fr iny. Misy filazana be dia be ao dia ao aorianan'iny rehetra ny kirotana ny sain'ny olona. Tonga dia ilay vokany ratsy, fa tsy ilay vokany amin'ny mahafanefitra azy no raisitsika. Tsy ferana tokoa izany fa misy zavatra be dia be ao anatin'iny voziny iny. Tsy izany tenanareo an'izany fa mba jereo iny raha manam-potoana ianareo. Sy tenin'Andriamanitra manko manao hoe fantaro ny zavatra rehetra dia
hazony mafy izay tsara. Mba tsy hanao tahaka ny politika d'autrui isika rehefa tsy mahita ny lobe dia nefa ilay vatana be mitsingangaria dia ohatrany hoe tsy misy le problème. Tiana iziana izany dia izao. Misy vokany tsara ny vaksiny fanefitra iny. Ny vokany ratsy koa ohatran'ny fanafody rehetra ho antsika ihany koa. Misy effet indésirable daholo ange ny fanafody ho antsika e. Fa io arakaraka ny toe-batanao, arakaraka ny terrain-nao izay ny fitenin'ny vazaha. Hoe manino ny ity mora sensible amin'ilay ataontsika hoe paracétamol fa io ny fihinanareo sy vidin'ny olona eny amin'ny épicerie. Mahala zao dia na hoe misy tapany manga ve? Zaho alohan'ilay olona mividy, zaho hividy mofo maraina. Misy tapany manga ve? Dia notaniko rehefa ohatra inona ilay tapany manga dia ilay hodina gripy iny ny varotana eny mandeha amin'ny cellule ireny. Fa fantatrao moa fa misy effet indésirable koa iny. Fa tia izany ilay tiantsika amin'ny zavatra vozona tao anatin'ity vaksiny Covid ity dia mety koa mety misy vokany ratsy. Ohatran'ny vaksiny rehetra izay ilay fehiny, izay ilay ao andrasana. Ka inona no tianao? Anahako manokana anao masika ela be mandra-panty teny ve? Raha tsy hita samba anao fanefitra ka raha toa vo ihany. Eto fa rehefa manefitra tsy ho voa. Mety ho voa fa zakanao ilay rehetra. Raha manao BCG ianao izany tsy miditsy ho voan'ny rabika ianao raha misy mety ho voanao fa tsy afaka ilay fisehony. Ohatran'ny fitenin'ny dokotera namana mpanentana hoe raha manao an'ilay Covid vaksiny ianao mety ho tonga amin'ilay forme grave. Tia hoe matsin'ny namana. Raha izany reto ny saintsainy eto tsisy fandehany ity. Anao matsika ianao ohatrany mampiova misy panda ilay izy. Mangididy ny vava. Adiny indraindray ihany. Matahotra zandary masy polisy sao be. Ahoana ny enina ny? Ka hoy aho hoe misy ilay atao hoe finoana ao anaty izany. La foi tsy misy hoe fa misy koa le foi ao anaty koa izany aty ny dikan'izany fa misangisangy moa amin'ny toerana misy any amin'ny toerana sehatra sana misy izany hoe le foi et la foi. Samy ao anaty izany. Fa ny asisa nandraisako an'ity ao anaty dia izao le finoana, la foi. Il faut y changer izany. Satria misy tenin'ny tompo manao hoe maty ny tena raha tsisy fanahy. Fa maty koa ny finoana raha tsy misy asa. Inona ny asa? Io ataovy ny fiarovana masika ela nela na ray metatra sy ninona fa tonga koa io ny fanefitra izay tokony handraisana hijoroana. Asa io! Izay no miasa amin'io. Izay no manao vaksiny aminareo amin'izay hanao vaksiny. Io ny hisedrana ny finoana tompoko. Ao amin'ny Jakoba 4:5-6 nisy resahako teo. Aroako ny tenin'ny tompo tamin'ny tanin'ny mpianatra teny Antsampikely. Miaraka eo ihany ny tompo fa matory izy izany. Misy fotoana ny tompo hoe matory tokoa ve? Atsika ny matory. Aiza ny finoanareo? Raha amin'ny marika 5:12 fariseko lahatra manokana ity. Ka misy an'izao nge any anatin'ilay izy, misy an'izao any anatin'ilay vaksiny mety ho voan'izao izany raha mihinana an'ilay izy. Izay hoe raha mbola eto an-tany izany misy fotoana koa tokony hijoroana ny kristiana araka ny toriteny nataon'ny ray aman-dreny mitandrina teo. Ao amin'ilay marika 5:19 tapany faharoa ataoko hoe na hisotro zava-mahafaty azy izy. Dia ampiako kely manao hoe tsy azo ampiana ny ten'Andriamanitra fa hitarika amin'ny finoako dia hoe raha hitsindrona zavatra mahafaty ary izy indreto hoe zavatra mahafaty iny fa iny aloha ny eo. Iny ny eto amin'izao tontolo izao ka tsy maintsy andeha ianao. Fa raha misy olona ho any an-dafy tsy maintsy hoe ny pasipaoronao koa tsy maintsy vita ny zavatra io anao vao makany. Ka anao satsy anao. Fa ataona mijanona atao trano izao anao mety ho voankory ihany io raha tsy miaro tena. Dia izay no tiako ampitaina amintsika hoe na hitsindrona zavatra mahafaty azy izy tsy ampaninina azy izany. Resaka finoana sisa ihany teneniko amin'ny dokotera namana. Anao vaksiny ve? Anao vaksiny anao. Ilay finoanao sisa individuel amin'izay io sisa. Fa nananiraka ny zanany lahatokana azy Andriamanitra nankety amin'izao tontolo izao. Moa hita finoana ve izy firy ny entany dia ity. Farany. Aiza ny fivarotana an'ilay finoana ary? Hentsika izao. Sa mbola tsy nety épicerie mivarotra finoana aloha. Fa raha ao amin'ny Efesianina 2:2-5 ka hatramin'ny 7 izao ny teny ary minarany tompo manao hoe fa
fahasoavana no namonjenanareo ny amin'ny finoana, tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra, ary tsy avy amin'ny asa. Andreo isereare. Izay sisany ihany zareko aminareo raha zapitsabona ny taniana. Finoanao fa menareo izay tokony nomena. Anjaranao izany. Mivavaka ianao maharesy lahatra anao ny tompo hoe tokony hanao an'ity ave ry tompo, maninona moa izany? Anosy ny tompo angatao tokony hanao an'ilay vaksiny ave. Afaka teneninao izany efa angatahanao izany. Fa ny farany indrindra dia amin'ny Timoty faharoa toko voalohany, andininy faharoa ambin'ny folo. Mankampahany ihany aho io. Hoe fantatro izay inoko. Raha fantatro izay inonao, dia mijoro ianao any. Man'Andriamanitra irery ny voninahitra. Isaorantsika ny tompo Andriamanitra ry afaka ireo raharaha samihafa, ireo asa maro izay nampitaina tamintsika. Ka na inona tokoa mety ho zavatsarotra sy fahasahiranana lalovana amin'izao fotoana, dia marina mandrakariva ny tenin'i Jesosy manao hoe aza matahotra. Indro izao mba nareo mandrakariva ambara-pahatonga ny fataperan'izao tontolo izao. Ka na any an-trano ianao, na any am-piasana, na any am-pianarana, na eny an-tsena, na aiza misy ianao tsaroa fa ombanao ny tompo miara-tanana aminao mandrakariva izy. Ary ny tompo raha teo koa moa efa nilaza fa ambetenin'ny tompo na tamin'ny mpitondra fivavahana tamin'izany fotoana izany, na tamin'ny mpianana, na tamin'ny voaka ny eny toroteny izay nataony hoe mitandrema. Tena zava-dehibe ry havana amin'ny fitandremana. Indray tsika malagasy tokoa raha vao misy zavatra kely mivady tonga dia efa mahatsiaro hoe libra avy hatrany, vao miteny ny filoham-pirenena hoe efa afaka mivezivezy amin'izay isaka ny faritany dia efa eny dia efa eny amin'ny periferia fa tsisy manao masika intsony. Mila mitandrina mandrakarivintsika ry havako. Fa na eo ary izay fanajana ny elanelana, na eo ary ny vaksiny, na eo ny zavatra rehetra, tena zava-dehibe ny fitandremana. Dia tsaroa fa eo anilanao ny tompo, ary izy raha teo mamenao ny fanahiny. Mba azahoanao tokoa tandrina ny tenanao, fa mitandrina ihany koa ny manodidina anao. Satria izay koa ny zavatra mitranga. Ianao mety tsy maninona, fa ny an-tranonao mety haninona ihany raha tsy mitandrina ianao sanatrin'izany. Dia mifampivavaka tsika ry havana, ary dia mifampiraharo sy mandrakariva. Dia soratsika ny tompo ihany koa araka ny nambaran'ny mpilaza raharaha teo fa efa ao anatin'ny fiomanana amin'ny fetim-bokatsika izao. Zava-dehibe ry havana dia izao. Mifampivavahana. Fitondranam-bavaka an'izany asa lehibe izany. Programan'Andriamanitra amin'ny fiainan'ny fiangonana izany. Misy asa maro andrasan'Andriamanitra amin'ny fiangonana. Zava-dehibe amintsika. Ary fiomanana voalohany tokony ataontsika ny fifampivavahana, fa indrindra ny fanentanana ireo zanaka aman-jafy, ny fianakaviana, izay rehetra mifanolo-bodirindrina amintsika, fa tena asan'Andriamanitra goavana tokoa izany ankenin'ny tompo amintsika izany. Farany ry havako, Mpanompon'Andriamanitra nahazo fahasoavana manatanteraka araka-pisaorana. Itadiavany Jehovah sy ny heriny, ka tsy mandrakariva ny tavany. Misaotra an'Andriamanitra izay noho ny famindram-pony sy ny fahasoavany, izay narotsany teo amin'ny fiainanay, ka manolotra vola 2 hetsy ariary fisaorana azy izay mitsinjara toy izao. 400 ariary ho an'ny fiangonana, 400 ariary ho an'ny STA, 400 ariary ho an'ny antsa, 400 ariary ho an'ny VFL, ary 400 ariary ho an'ny mpitandrina. Mangataka vavaka avy amin'ny mpitandrina sy ny fiangonana. Ivavaka isika. Misaotra anao indrindra izay ry Tompoandriamanitra. Fa na eo ary izay mety manahirana sy mampisento ity amin'ity tany fandalovana ity, eo anilanay mandrakariva ianao. Mampitandrina anay ianao, fa mampaherenay indrindra ihany koa amin'ny alalan'ireo mpanomponao maro samihafa. Ny fanahinao ny tompo ampitoetra izany aty anatinay. Ka ny zavatra rehetra izay sedraina, vao maika ny hanamafiorina ny finoanay sy ny fatokinay anao izany. Indrindra ny fankatoavanay ny teninao. Ka ireo asa maro izay miandry anay tompo, ireo asan'ny fiangonana, ny fiomanana amin'ny fetim-bokatra, fa indrindra ihany koa tompo ny asa izay sany misy tokantrano, isam-baravarana, indrindra fa ny mpanomponao izay manatanteraka araka-pisaorana fa nahatsiaro, fa nandray fitahiana sy fahasoavana avy aminao izy. Ianao ny tompo nomba sy ampaheranay mandrakariva, ka atsiarovanay tokoa fa na inona trangan-javatra eto amin'izao tontolo izao, tena ataonao hafa tokoa ny manompo anao tompo. Ary hafa tokoa ianao fa mandrotsaka ny fitahianao, mihoatra lavitra noho izay eritreretinay zanak'olombelona. Ary dia izany tompo ny irinay. Ataonao amin'ny mpanomponao izay manatanteraka izao araka-pisaorana izao, fa tsy ho azy ihany, ho an'ny fiangonanao manontolo, mba atsiarovanay tokoa fa zanakao izahay. Ary ny programanao Andriamanitra
dia ny hamonjy anay mba hananay tokoa ny fiainana mandrakizay. Misaotra Jesosy fa amin'ny anaranao no hanomana izany vavaka izany. Amen. Eo an'Andriamanitra ny havana ny voninahitra fa ny fanahiny kosa ao amintsika rehetra, ampahery antsika, azahoantsika mijoro vavolombelon'ny Tompo, ahafahantsika mitarina amin'izay rehetra rehantsika, fa indrindra ihany koa ahafahantsika miombona amin'ny asan'Andriamanitra indrindra tao anivon'ny fiangonana. Tonga eo amin'ny fotoana nolorantsika nirakitra isika. Ataontsika ny hira fanampiny fahatelo amby telopolo. Hira fanampiny fahatelo amby telopolo, atao daholo izany ny andininy, ka rehefa tonga etỳ anoloana ny diakona dia miara-mitsangantsika manohy ny hira. Dia tsarovy fa izay manolotra ny mpitiavana no ankasitrahan'ny Tompo. Tsangana ny fiainana. Hivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra rainay eo misaotra anao izahay fa harena soa maro sesa eny no atolotra ao hivelomanay isan'andro. Amin'izany anefa izay nomenao ihany no hanomezanay anao koa.
Ary dia ho voninahitra ao tokoa ny fijoroanay, ny fanoloranay, ny vola, ny hareny. Fa ianao no nanome anay ny hery sy ny tanjaka, ny fahasalamana. Ka dia raina mandrakizay ny anaranao. Ary izay natolotra any Tompo, mariky ny fanoloran-tenanay koa izany, ka dia raiso, ho sakaizanao izahay, na aiza na aiza le na inona atao. Dia ianao ilay mitahiry anay no ametrahanay izay rehetra mahasoa anay. Dia amin'ny anaranao Kristy tianay, efa nanolotra ny ainao anay, no anoloranay ny fisaorana feno. Misaotra Tompo. Amen. Saotra an'Andriamanitra isika raha nahatanteraka izay fanompoana masina niombona antsika tamin'Andriamanitra raitsy Jesosy Kristy Tompo ary ny fitarian'ny fanahy masina. Amarana izao fanompoana izao isika ka ny firana fanampiny 720 no ataontsika eo am-pitsanganana, ary dia ny mpitandrina Ray aman-dreny no hanolotra ny tsodrano aorian'izay. Eo am-pitsanganana no ampitsika izany. Raisanao ry avako ny tsodrano, izay atolotra anao amin'ny anaran'ny Tompo Jesosy manao hoe: ary Andriamanitra ny fiadanana, izay nitondra an'i Jesosy ho tompontsika,
Ilay mpiandro lehibe miala amin'ny fanekena miala maty mitondra andrano fanekena mandrakizay. Izy any hatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra. Anao ny sitrapony ka hiasa ao anatinao izay kasitrahany eo masony amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Ho azy any ny voninahitra mandrakizay. Ho aminareo kosa any ny fahasoavany sy ny fiadanany. Amen. Petraka ianareo rehetra reo. Ho an'Andriamanitra irery ihany any ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.